Radio Plus ho anao izao. Maso be tsy mahita. Tantara mitohy nosoratan'i RHC na Claudia. Nolalaovin'i Ramseta Tanta, i Haja Randria, niaraka tamin'i Fitia Rakotondrazaka sy Prisca Rakotoarimanana. Nandre feo, valim-bavaka Vetsoalala. Nanatontosa, i Haja Randria. Efa tena tratr'avotra tokoa aty marina. Saingy tena tokan-tenako. Tsy nisy nety hiaraka honina amiko ny fianakaviako noho ity zavatra ataoko ity. Dia inona izany no ataoko e? Sa ity tena mila mitady olona handimby ako? Ah! Andraso fa ohatry ny mahita hevitra ingahy izany e! Ary maninona moa raha maka any an-drenivohitra any aho dia any mitady olona atao soloko e! Tena aleo izay mihitsy rangahy no atao a! He! Ary aleo rahampitso maraina ihany aho dia efa hiainga, sao dia ho tara loatra ko! Aleo aloha hanomana ny zavatra tokony ho entina rehetra miakatra any e! Ary zao dia zao ihany! Tena mety izay! Humm! Tena tratra hariva aho marina. Aha, aleo mandeha mafimafy fa sao himenomenona an-dRabofy eo indray ka. Oay, azafady dadabe a! Tena nidomin'ilay kely ity mafy mihitsy aho. Ay! Aa, azafady re. Hay, za koa moa izay nidomiko mafy teo fa enao koa dia manitatra. Hitako. Tena maharary kely mihitsy izany sandriko izany. Ay! Mba mampiresaka koa dadabe a. Rehefa tena nataoko aza izany nge ny fandinihana dia enao mihitsy no nandona ahy teo e. Ilay kely ity. Aza dia mivadika aty amiko indray ilay izy a. Aza avadika aty amiko ny tsiny. Hita fa marina izany ko. Fa hono hoa se. Eh, ahoana ry dadabe? Misy zavatra mahasoa an'i se aty amiko ka sao mazoto se. Zavatra inona ry dadabe fa za aza ange tena efa maika hody e. Aa, vetivety fotsiny se fa inona ary ity zavatra mahasoa an'i se ange hoa zany e. Ka lazao malaky aza aloha e. Sao dia mba le resaka vatosoa sy volamena sy ny tariny ireny aloha fa tonga dia hein, tsy miditra a! Sao mieritreritra ny hametsifetsy anah mantsy? Tsy misy idirany izany e! Aza manasa e! Ka lazao malaky ary hoa fa maika aho e! Haingana! Ka zao ary e! Zao aho manao hitan'i se mahay manao an'ireny maso be tsy mahita ireny aho, ka raha mazoto se dia ho ampianariko. Inona tsara? Maso be tsy mahita. Inona koa izany hein? Ohatra e! Fa nga se mbola tsy naheno an'izany hein? Fa haiko ve izany dia hanontany aho fa dadabe ty koa rangaha tsy. Tena ohatran'ny mety amiko le kely ty an! Alao ty rangahy nararaotina. Miandry ny fanazavanao anie ry dadabe fa tsy ilaozanao midorororo eo fotsiny e! Ka tsy dia hoe misy inona be ho hazavaina ange ilay izy ry lekely fa ampiasaina mba tsy hahita an'izay zavatra ataon'ny olona iray fotsiny dia zay e! Tsy azoko. Ohatra hoe manao zavatra iray se an, dia tsy hitan'ilay olona izany na dia eo aza izy mijery. Zany koa ve dia mba hitombina e! Ohatra e! Fa nahoana ka? Ho lasa mpanankarem-be anie sera manao an'izany e! Sa se tsy te hanan-karena? Eh si! Resaka antitra ny anao fa aleoko miala e! Fa ho aiza lekely e! Eh, tena marina ange izany e! Aza mampiesona eo ianao rangahy ty fa tsy mino an'izany aho. Sao heverinao fa bandy kely ohatran'izao ary aho dia azonao fetsifetsena? Tss! Sady raha marina izany maninona ianao mahantra ohatran'izao ary an? Ka tsy manetsifetsy an'i se velively ne aho e! Sady tsy hangatakataka ny amin'i se ihany koa. Tsy mahantra izany aho fa efa toa izao foana ny ahy ny fomba fiakanjoko hatramin'izay. Sady tsy tiako koa ilay misehoseho e! Zany lainga tsara lahatra. Ohatry. Ko maninona raha ny fianakavianao no atoronao an'izany fa tsy zahay an? Ny fianakaviako? Ny zanako efa mpanefoefo daholo, tsy mila an'izany intsony ry zareo. Ahoana no inoako an'izany e? Ka ndana aro ary efa tsy mahaliana an'i se. Se koa izany ohatran'ny sarotra ampiana-tsy. Ka porofoy amiko ary raha tena marina izany e! Inona izao mampime anao amin'izany an? Porofoy amiko fotsiny dia milamina tsika. Tsotra kely ny porofo ry se a! Asehoy jerena izany e! Eh! Ka hono hoa, nankaiza izao ny famantaranandron'ny lahy an? Oay ety e! Ary toa tsy aty an-tanako intsony tokoa? Ohatr'izay marina! Ary toa any aminao an? Fa ahoana no. Ka mino amin'izay izany sa? Za no dadabe-ndry naminy se kely ty a! Raiso ny tanako rafoniny se! Dia izao ve ianao ry Jonasy vao miditra ny trano? Efa valo ora sasany alina anie izao e! Za indray le menomenona a! Zany mihitsy no tsy mahatamana ato an-trano ato. Avy indray ianao an! Ka hita fa zango. Ny olona izay efa mba miezaka mody fa tsy hoe tsy mody an-trano. Ko nga moa tsy izay ihany ny hafarana io e! Mihemotra foana ny lera fodianao. Farany tsy hody intsony mihitsy. Fa zany koa ve no tadiavinareo e? Jonasy a! Inona e? Fa manina kay ianao raha mba manaraka an'izay lazaiko fotsiny dia vita e! Sarotra be aminao mihitsy ilay mankato ray aman-dreny e! Dadanao moa efa tsy eo intsony fa. Shh, aoka rangahy zay fa tena leo be ny sofiko a! Shh. Tena kivy aminao ty mihitsy aho anaka ka. Dia mahereza ianao hozy Rajao zaiko. Ho faty tsy lera amin'izany eo. Marary fo amin'ny tsy misy dikany. Eny hoa e! Mbola ho tsapanao izany rehefa manan-janaka ianao any aoriana kely any. Indrindra moa hoe zanaka lahy. Fa manozona ve nareo izany e? Nga tsy ianao le hoe Raha zanaka tsy tia ray aman-dreny miteraha hita. Dia lazaivo fa tsy tianareo ny ray ary ny olona e. Ka tianao aho ve dia ho ampijalianao amin'ny ditranao ohatran'izao foana e. F'inona anefa ny ditra ataoko io e an? Inona? Ka tianao mody hiala mampitaitay ny tiako? Amin'io tsy hay hoe manao inona na manao inona mandritra ny tontolo andro. Eny ah! Aza manahy hoa ianao fa tsy manao zavatra ratsy izany any ivelany any. Io tsy matokitoky olona io ihany. Ao fa tsy hiteny intsony aho e. Rehefa izay moa no tediavinao. Zany foana nenoneno isan'androko. Omaly izao rehefa niteny hoe ah, za tsy hiteny koa. Dia mbola io miteny io ihany nefa androany. Any anio tsara e! Eh! Ka neny mampime tsinona koa. Ary ho aiza ianao? Dia hatory ako. Tsy hisakafo? Ohatran'ny tsy noana aho fa ho ano nenoneno raha mbola hihinana e. Mba hafahafa koa aloha ilay nahazo anah omaly hariva iny a! Dia za nanaiky tokoa. Ohatran'ny tsy mbola tena mino tsara aloha za e! Saingy andramana aloha dia hita eo. Mifandray tanana fotsiny izay dia izay honiko. Hum! Tsy mila manao n'inon'inona akory. Dia ahoana ary? Ary. maninona anefa raha andramana dia hita eo raha marina na sanatria diso e. Dia inona anefa ny hanandramana azy? Raha sanatria ka tsy mety akory nefa ahoana hein? Aha! Aleo rangaha andramana any fotsiny dia hita eo ah. Fa inona mahalasa saina be anao eo? Neny. Ndry. Ary toa taitra be? Ka neny manaitrako. Za aza efa ela be no tetoko. Manaitra ahoana? Enao mihitsy lasa fisainana be tsy azoko. Zany ve? Fa inona nefa mampiasa saina anao e? Misy olana angaha? Aa, tsy misy n'inon'inona izany fa mba variana kely fotsiny aho e. Hay. Ka mbola misy ilainao hafa maika andeha hivarotra aho. Hay ve? Tsy misy intsony indray ry neny fa mandana. Zay ary aloha fa lasa aho e. Hendry tsara ianao sao dia manaonao foana any an! Dia aza mody alina intsony. Zay zanako an! Eny Raboofy malala a! Ary aleo koa miomana haingana fa maika handeha ka. Efa mangitakitaka sahady aho izany. Dia inona re izany ny hataoko e? Be olona be koa aty an-tsena aty ko. Raha sanatria tsy mandaitra akory manko dia ho ho fatin'ny fitsaram-bahoaka aty aho. Nefa raha tsy aty an-tsena dia aiza ny hanaovako an'ilay izy eo? Tssy, mahasosotra koa rangaha izany an! Tahaka izay omaly ihany dia efa nanandrana niaraka tamin'ilay rangahy iny. Za koa moa tsy dia nino loatra an'ilay izy omaly ko. Izao anefa tena liana be ery. Oadray! Humm! Mahita hevitra e! Tena aleo izay no atao fa tena mety be mihitsy izay a! Lazao! Ha! Sambasamba mahita ny zanako tonga aloha ato an-trano marina. Neny a! Tonga soa aloha Neny e! Efa nanafatra ange ianao tamin'ny maraina hoe aza mody alina e! Zany zaza hendry be ry Neny e! Eny e! Efa tsara aloha izany e! Otry! Ary toa tsy faly indray Neny e! Eo ianao dia mikakakaka eo nefa ny manjo an-dreninao aza tsy fantatrao akory. Fa maninona koa Neny e? Sady tena malahelo be mihitsy a! Mangidy ny manjo ahy androany anaka. Mba tantarao ary Neny fa inona koa ary ity be suspense be ity a! Ka nisy nangalatra ange hoa ilay vola tao an-tsena androany e! An! Zaniko. Fa nisy nangalatra ahoana ry Neny? Dia tsy haiko mihitsy. Nanjavona tsotra izao ilay iray alina mba matiko maraina. Mba tsara tsena vao maraina kinanjo indrisy e! Zany ve ry Neny? An ndray! Soa aloha fa mba netinety ihany ny tsena io hariva io e! Raha tsy izany angamba dia tsy nisy na sakafo aza tsika mianaka. Fa sao mba nataon'i Neny diso toerana kosa ary e? Aa! Tsy diso toerana izany. Dia aza kivy amin'izany Neny e! Efa misy sakafo hariva ao. Ny laoka sisa no miandry kely dia vita. Ary mandàna aloha Neny raha hisotsotra kely fa antsoiko rehefa vita e! Ouchy! Fa taiza ianao no nahita vola? Ary inona izany laoka andrahoinao izany fa manitra ery ange izy izany e! Aza manahy hoa Neny e! Efa nahita asa aho dia tsy avelako ho sahirana sy hiady irery intsony Neny. Izany ve? Hum! Fa asa inona izany ry anaka? Mandàna aloha Neny mba reraka hoa. Amin'ny manaraka lazaiko amin'i Neny eo ihany. Mbola essai koa ilay izy fa tsy dia hoe mbola asa fixe ange e. Hum! Tandremo tsy hanaonao foana any ianao ry Jonasy a! Neny hoa mba matokisa ny bandy fa tsy. Eny e! Andeha hitsotsotra kely akaiana ary aho fa reraka koa aho izany e! Ok maman a! Mampalahelo anah indray neny marina. Kivy be mihitsy izy teo. Raha mba fantany mantsy fa za ihany no naka ny volony ary io nividianako sakafo io an. Humm, fa izany ara dia tena tsy hita mihitsy ako. Confirmé aloha izany fa mandaitra ilay izy e. Za koa aloha fetsy e. Ny tsenan'i Neny ihany no nanaovako fanandramana. Amin'izay manko raha sanatria tratran'ny teo za dia tsy misy atahorana satria mody lazaiko hoe nisangisangy azy aho. Hay moa ka tsy hitany akory ary aho naka an'ilay vola tao kanefa dia teo ambany masony izao mihitsy no nangalako azy fa tsy niafina akory. Neny a! Efa vita ity fa avia amin'izay misakafo e! Raikitra amin'izay ity a! Aleo itsy épicerie iray itsy indray no anaovana fanandramana. Lasa izao. Aoka aloha ry lekely a, aoka aloha. Aza maika be ohatr'izao e. Ohatrizay le ty. Zay indray le feo ohatran'le omaly a. Fa aiza re izany miteny izany no tsy hitako akory e. I Dadabendrina ihany fa angaha tsy tadidy e. Hay moa, tadidiko ka. Fa maninona ianao no tsy hitako kanefa henoko ny feonao miteny? Sao dia mba manofy ary aho e! Tsy manofy e ka! Sady tsy mila mahita ahy akory. Henoy sy araho fotsiny izay lazaiko dia ampy izay. Fa mbola misy inona indray nefa e? Ohatran'ilay omaly ihany e! Adinon'ise ilay fihetsika kely tokony hatao mialohan'ny hanaovana azy. Hay tokoa moa mbola misy an'iny e! Ee! Ka atambaro ny ankihibe sy ny fanondro adalan'ise e! Tadidiko iny. Dia apoaka intelo moa? Ee, zay mihitsy. Isa, roa, telo. Zay? Zay. Mandehana amizay. Misaotra dadabe Ndrina a! Lasa amin'izay izao. Sady ohatran'ny mba mahazo toky kosa rehefa avy niresaka tamin'ilay dadabe teo na dia tsy nivatana aza. 30 alina indray ny azoko tao amin'ny épicerie tamin'ny maraina. Ohatran'ny mahafinaritra kosa a! Fotoana vitsy monja dia mahazo vola. Nakaina fotsiny aho nandritra ny tontolo andro kanefa dia misakafo matsiro izay sy neny. Tena milay ka! Aiza indray no hahita ohatran'izany? Sady izay tsy atahorana higadra satria zaza tsy misy mahita akory. Ary toa mimery ny zanako? Oay, Neny. Ary toa tsy mba mody alina intsony izany ianao tato ho ato? Tsy azoko mihitsy akory Raboavy tony ka. Maninona? Mody alina teneno, mody aloha atsafaina. Fa inona ihany e? Enao koa re a! Mba manontany fotsiny aho. Ka mba efa manaraka ny teninareo ilay olona dia mbola inona ihany ary e? Ary aza mora tezitra ohatran'izany. Za anie tsy maninona anao e! Faly aza aho hoe mody aloha ianao. Izay mihitsy no tokony nataonareo. Ary efa misy sakafo indray ato izany e! Ie, ny hena ange ka karakaraina tsara e! Misaotra anaka a! Izany mihitsy no tokony hataonao. Saingy mba lazao ahy hoe inona ilay asanao ity e? Aa, aleo ary efa tena lasa asa raikitra vao lazaiko an'i Neny fa tsy. Sao tsy voaray tsara akory ny aho dia ho diso fanantenana eo Neny. Eny ary e! Tandremo sao handiso fanantenana fotsiny a! Mba atokiso aho le bandy kely fa efa miezaka be e! Ary mba ovay amin'izay aloha ilay fiteninao e! Shh! Andao hikaly fa efa ramaka be aho zany e! sahady indray ny asako androany. Ampitomboko tsikelikely ihany ny vola alaina. Enalina ariary indray izao no azoko androany. Dia hody sahady ve? Hum? Ka hanao inona indray nefa moa ialahy e? Aha, ohatry e! Ary misy vehivavy mipetrapetraka re izany an! Milalao telefaonina? Ary maninona moa raha. Hein, andraso andramana e! Sady toerana mangingina ity. Sady efa mandaitra koa ilay izy ka inona ary moa no tokony mbola hisalasalako e! Lasa indray ary ity kelika vaovao ity e! Waouh! iPhone milay be kosa ity a! Io fa mikarokaroka fotsiny fa tsy mahita. Nefa toa mampalahelo indray anie izy izany e! Shh! Aleo rangahy hiverenana anatonana eny a! Manao ahoana ry? Jereny fotsiny aho dia niondrika indray izy. Sady tsy novaliany ny arahabako. Fa maninona ndry no tomany? Mba miseho miavona koa ilay kiala kely ity izany an. Aleo andramana farany fa rehefa tsy miresaka dia aleo miala e. Zany hoa, fa maninona ndry no mitomany e? Ataonao inona e? Andray! Mba masiaka koa ndry izany an! Ataoko inona moa fa mba fomba ny manontany-ko. Shh! Olona manja kely ohatran'io ka manaratsy tarehy amin'ny ranomaso. Dia raharahianao inona ka? Aza mba miavonavona ohatran'io kia fa za anie mba olona ohatran-dry izao ihany e! Na dia somary malotoloto sy jiolahimboto aza. Eny e! Aleo aho handeha fa sao manelingelina an-dry fotsiny koa e! Bye bye ndry! Izany raha mba nampihetsika ny volomasony akory aho. Shh! Avelao eo koa e! Saika averiko ihany ilay telefaonina fa izy miavona loatra dia avelao eo. Ary aleo koa mody fa tsy. Mandeha ve ny tsena ato ry Neny a? Ah, Jonasy! Vita sahady nga ny asanao androany? Ee, livraison roa fotsiny neny nataoko androany dia izay e! Ay, tsara kosa izany ko! Efa nisakafo atoandro sa mbola? Efa nisakafo aho ka! Ary neny? Mbola sahirana mivarotra aho e! Be olona be koa teo. Mandana ry neny misakafo fa za aloha ny hiandry tsena eto e! Hay! Eny ary anaka, lasa vetivety aloha aho. Zarako aza ianao tonga eto ko. Sy mazotoa neny e! Misaotra Jonasy a! Hum! Ty za de mandainga amin'i neny e! Mody lazaiko hoe livreur ny asako. Inona koa no mi-livrer-ko? Fa mety kosa aloha le serako ty a! Efa nahavitako nanangana tsena kely ho an'i Neny ny vola azoko nandritra an'izay volana vitsivitsy izay. Mba hanaovana mouchoir à jeter eh azafady. Oay! Ohatran'ny efa hitako izany ity sipa ity fa tsy haiko hoe taiza. Taiza ary moa? Fa hivarotra ve ianona sa tsia e? Lozana mivandravandra eo fotsiny. Oadray! Azafady akia ry manja kely a! Bonbon tamarin moa izy teo? Atao firy? Mouchoir à jeter ry anona! Bonbon tamarin a bonbon tamarin. Kay ve? Azafady akia. Ty ary e! Dia ty ny famerim-bolanao. Misaotra. Azafady anie akia e! Eh! Miverena aloha aho. Inona e? Mihoatra akia ny famerim-bolan-dry iny a! Tssy! Za efa faly be hoe mihoatra le famerim-bola, kay mbola hita an'ity ihany. Sh! Le ety e! Iny fa niverina. Mba jereo tsara ny manaraka ry anona a! Enao aza tsy mba mahalala na hamerina ko. Nianjoanjona be dia lasa. F'inona izao e? Neny, voky tsara ianao? Ie. Fa inona mampime anao eo? Humm, tsy misy ninininona ka. Taolana ny nify dia mba mime e. Tena mba henjana koa ilay tsy fandriampahalemana amin'izao ry Jonasy e! Fa ahoana ry Neny? Angaha tsy henonao ilay vaovao teo e? Enao koa moa tsy mitraka mihitsy mahazo an'ity Facebook Facebook-nao ity ko! Raha bof koa tsy tsy tonga dia lazaina ilay vaovao fa. Ka ilay resaka banky vaky teo re a! Banky? Taiza dia oviana dia ahoana an? Tamin'ny andro atoandro be hono ko! Ary tena vola be mihitsy ny lasan'ilay jiolahy tsy mataho-tody an! Zany ve ry Neny? Ie! Sady tena henjana be fa tsy misy trace mihitsy hono ilay mpangalatra sady tsy fantatra mihitsy hoe tamin'ny fomba ahoana no nangalarany azy tao. Zany? Mba henjana indray izany ka! Eny hoa! Aa fa andeha hatory amin'izay aloha fa efa tena alina be kay izao e! Variana teto amin'ny salon teto fotsiny aho. Za koa aza andeha hatory amin'izay. Ah! Efa tena manoaka fotsiny aho. Tafandriamanitra zanako a! Bonne nuit neny. Ary aleo amin'izay avoaka ireto fa tsy. Kay izaho vola be e! Tena tsy mbola nahita vola be ohatran'izao aho hatramin'izay niainako a! Zay koa vao afaka namoaka an'ireto tato. Raha mba fantatr'i Neny manko fa za ihany izany nandroba tamin'ny fomba hafakely izany a! Ary aleo aloha ampirimo mainga an'ireto sao dia henon'i Neny eo ilay za mihorakoraka teo ka. An! Ary aleo koa matory fa rahampitso mandinika an'izay hanaovana an'ireto vola be ireto. Tsy tonga dia ampiasaina angamba aloha fa sao dia vakiana fotsiny eo e! Fa ny toerana hampirimana azy izao no tsy hay hoe aiza. Hum! Ohatra. Ah, tena ohatran'ny efa te hatory be koa anie izany e. Rahampitso indray rangahy izany no manao an'izay atao fa aleo matory e. Tsaratsara tsena kosa androany tao amin'ilay bijouterie teo an! Aleo miala maivana fotsiny fa tsy mikoropaka. Mba mijereva ry anona fa maso be io atao inona fotsiny an! Oadray! Azafady fa an! Ary fa tsy ilay vehivavy iny ve ndry? Ary tsika roa mifanena foana an! Fa tsy ampy anao angaha ny nandona anao anaty ao? Mbola bahananao indray ny lalako. Fa tsy efa mba fambara kosa ve izany fa ndry koa kia? Fambaran'ny inona e? Fa tsy tadidin-dry mihitsy ve le bandy e? Aiza koa ny ahalalako an'izay boto sy adala rehetra izao? Any indray ki! Aza manambany rasta ohatran'io ah! Tsy hitan-dry mba efa nihaino ve zay e? An? Ary ohatran'ny efa hitako ihany marina ity lehilahy ity an! Taiza moa? Humm! Izay vao tadidiko. Ilay mpivarotra nanany ihany indray mandeha ery io. Ary mikata be izany e! Humm! Mitady hanaikitra izany trondro izany fa aleo araraotina. Ka andeha ho aiza ndry izany? Soa mba afaka miaraka misakafo kely na manala hetaheta mantsy isika ko. Any amin'izay tian-dry tsy maninona mihitsy e! An? Mety? Tena marina? Ohatray! Tena marina izany ko! Ka ndao ary e! Tsy maika toa a! Tsy dia maika fa ndao e! Humm, Jonas aloha ny anarako e! Ary ny an-dry mba iza? Nofy. Nofy? Tena ndry mihitsy hoa le nofisiko hatramin'izay. Aa ka andao ary e! Ianao no mitari-dalana an'izay ho aleha izany ko! akia nofy malalako. Dia tena tsy tadidinao mihitsy izany ny andro androany e? Andro androany. Alarobia androany ko tsy tadidiko ahoana moa? Ny daty ka! 24 septambra. Fa maninona e? Andray. Mba tena tsy mahatadidy mihitsy ianao ity ka! Ka tsy ohatran'ny olona tsy misy atao kosa anie akia za e! Aiza ny ananako fotoana hitadiana an'izao rehetrarehetra izao? Daty manan-danja amintsika roa kosa ve? Fa nga moa tsy 6 jona indray ny anniversaire-ndry iny e an? Ka tsy anniversaire-ko ka! Fa inona? Mba tonga dia lazao moa ke fa inona ary ity e? Roa taona androany anie ny fiarahantsika e! Nga? Ie io a! Dia izao hariva izao ve ndry vao miteny? Ka. Aa! Izay vao azoko. Inona ny azonao? Tsy haiko ndry vao tonga saina nefa mba miseho miteniteny ahy hoe mpanadino eo ko. Efa hatramin'ny ela ary aho nientanentana be niandry an'ity andro androany ity ko. Ka naninona ary ianao no izao vao niteny an'izany e? Aza mampiesona eo aho. Ka niandry anao hahatadidy aho saingy indrisy e. Io dia miala bala fotsiny io. Humm, mijanona koa ianao raha tsy mino ka. Nofy! Nofy! Fa ho aiza ndry e? Miala ianao e! Azafady akia. Shh! Miomàna ndry dia ndao hivoaka any ivelany any tsika fa fety eny izany e! Haingana ndry dia manaova manja be a! Za tsy mahavita. Io ndray piso a! Haingana fa miandry an-dry any anaty fiara a! Tsy maintsy za manko no tafahomana aloha ndry. Mifohaza hoasy e! Fa iza izany e? Moramora fa dadabe ndrina ihany ty e! Dadabe ndrina? Ie! Fa misy inona? Ary fa maninona hoa ianao no tsy miseho mivantana amiko mihitsy e? Sa eto akaikiko eto ihany ianao fa za no voan'ny maso be tsy mahita? Mangina aloha se fa za no miteny e! Ka alefaso ary fa mihaino anao aho e! Milamina tsara zany Sosia ô! Sa ahoana? Drais! Tsy hitanao amin'izao ve? Tena hitako mihitsy ka! Manana tsena lehibe maromaro, manana trano maromaro mihofa eto an-drenivohitra ihany koa. Dia mbola manana trano lehibe fivantanana rehefa hiala sasatra any ambanivohitra. Ny fiara sy ny fanaka raitra ato an-trano moa efa tsy lazaina intsony. Efa tsy ory n'inon'inona intsony e! Izany indrindra. Fa dia tena misaotra betsaka anao mihitsy aloha ary dadabe Ndrina a! Nisy fotoana anie aho tena nitady an'izay nisy anao fa tsy hitako mihitsy e! Ilay trano natorinao anà tsy nisy olona akory taoko. Fa avy aiza marina tokoa moa ianao io e? Eh! Tsy mahamaika izany fa misy zava-dehibe tiako ambara amin'se e! Hum? Izay no tena antony nahatongavako. Fa misy inona ry dadabe? Mba ho fisaorana an'ilay nanome an'se ny fahefana azahoan'se an'ireo rehetra ananan'se ireo dia mila mba manolotra zavatra se. Hay ve izany e! Tsy maninona mihitsy fa vonona ka! Izany anie hoa no nitadiavako anao e! Hay ka vonona izany se! Ny vato aza hosorana menaka raha nahitana soa ry dadabe a! Ka zaho ary e! Ee. Mila manao sorona se. A! Sorona? Eny hoa, sorona. Ka omby firy sa akoholahy mena firy? Sady tsy omby no tsy akoholahy mena ry lekely ty a! Fa, fa, fa inona? Olona. A! Eny e! Ran'olona izany no ilaina e! Olona iray izay ao anatin'ny fianakavian'ise no tena ilaintsika. Omena iray volana ise hanaovana an'izay. Tandremo fa tsy misangy ilay zavatra a! Hahita loza ise. Oh, ry dadabe a! Dadabe a! Andraso aloha e! Dadabe a! Andraso a! Dadabe! Jonas! Dadabe a! Nofy, fa. Nanofy ratsy angamba ianao fa toa niantsoantso be teo. Izany ve? Tapa-bolana sahady izay no lasa. Tapa-bolana izany sisa dia tapitra ny fe-potoana nomena ahy. Dia ahoana? Inona no ataoko? Iza koa no ataoko sorona eo? Ah, tena tsy vitako kosa aloha izany e. Tena boto aho saingy tsy nahaboto ahy ilay mamono olona ko. Sérieux e! Tena tsy vitako izany. Ary ianao ato lasalasa fisainana be foana tato ho ato e! Iish, ianao koa izany manaitra. Ianao no variana be loatra ko. Tsy variana be izany aho fa ianao koa dia efa manitatra ery e! F'inona aloha ilay mampiasa saina anao e? Sao mba misy azoko anampiana anao ihany raha misy olana? Humm, tsy misy ka. Tsy misy azonao anampiana. Fa dia inona loatra ary izany ny olanao e? Aza manahy ianao fa tsy misy olana izany aho a! Mandainga ianao e! Fantatro tsara anie ianao e! Nofy koa izany e! Efa hoe tsy misy ninininona izany hoa, reraka fotsiny aho. Ka maninona ary no tsy mba mivoaboaka mihitsy aloha ianao amin'ity herinandro ity ohatra dia mba maka aina e? Ie, efa izay mihitsy angamba no andeha ho ataoko. Ary andao aloha hisakafo maraina fa hiantso anao anie no nahatongavako aty e! Hay ve vita sahady ny sakafo maraina e? Sahady ahoana koa e? Ohatran'ny lera mahazatra ihany izao ko. Ie, andao ary e, sady ohatran'ny noana be koa aza izany. Ary Neny aiza? Efa lasa any an-tsena any izy, tsy nahandry anao. Rabôfy koa efa tenenina foana amin'io kirin'antitra io. Ary mba aoka hoa zay le rabôfy rabôfinao ty ka! Mba hajao iny olona iny. Mba mahay miteny neny ihany ianao. Azafady kia. Ka rehefa sosotra aho dia lasa mahateny an'izany foana ange. Na zany aza e. Izy efa tenenina foana mbola manao ihany ko. Mafy loha be tsy. Mitovy ihany nareo. Jonas! Dadabe! Tonga ny fotoana! Aiza ny sorona? Tena. Fantatrao tsy ho nahavita sorona kosa e! Tena mifona re ary dadabe a! Mifonafona ahoana e? Tena tsy vitako re fa mifona e! Tsy maninona fa aleo aho hiverina hahantra fa tena tsy vitako izany hamono olona izany e! Marina e! Tsy vita? Ee. Angaha afaka mihemotra izany intsony se e! Ka sao mba afaka soloina re tompoko azafady e! Fa sao dia heverin'ny tsy efa kilalao ary ity ny hoe afaka soloina? Ka tena tsy vitako re izany handatsaka ain'olona izany e! Tena aleo ihany re aho hiverina amin'ny taloha fa tsy maninona mihitsy a! Hum! Tena tsy avotra mihitsy se ty! Lasa rehefa tsy sase! Saingy. Saingy ahoana? Aleo fa hitadiavako hevitra hafa e! Mba zay ahay. Tsarovy anefa fa mety hamoy fananana kosa e a! Tsy maninona re rehefa tsy mandatsaka ain'olona fotsiny e! Ary toa lasa angamba fa tsy henoko intsony. Tena tsy maheno mihitsy izany nofy fa za rery ihany no maheno an'i dadabe e! Jereo ity izy miesona be ohatran'ny inona. Ary mba mody miseho manery koa anie ilay dadabe kanefa hanaiky ihany ny farany rehefa nandà e! Rarahiko inona koa izay fananana any na ho alainy aza e! Za no mba tadiavin'i la domine-ny eo! Andeha ho aiza harivariva ianao izany anaka? Ianao mihitsy izao no tadiaviko Madame Ziva a! Fa ahoana? Misy inona? Niantso ahy teo Jonasy. Misy fety hono hariva dia hamonjy azy any aho izao. Hay! Ary toa tampotampoka be? Na za koa aza mba gagako. Dia andeha ho any aloha za io. Hitako moa ty ndry no mihaingo be otran'izao ko. Ie, mety alindalina izay vao tonga fa avy dia asaivo hidian'ny mpiambina ny vavahady an! Dia hidio tsara koa ny trano. Eny ary e! Ka andao ary sao tratra maizina eny an-dalana e! Eny ary fa lasa aloha aho maman'i Jonas a! Ie, mazotoa nareo. Misaotra dia mazotoa koa ianao. Mitandrema tsara na izany aza a! Aza manahy Neny a! Zay an! Eny ô! Mba mampiomehy ahy mihitsy iny zaza iny. Asa, sarotra be angamba ilay miteny tsotra hoe Neny fotsiny. Madame Ziva, Maman'i Jonasy, Neny. Tsy rariny kosa izao e. Neny a! Neny! Fa tena ahoana loatra e? Nilaozanao sahady izay. Aiza be ka tsika sy ianao accident alina rehefa handeha hody avy namonjy an'ilay fety. Neny kosa kay tato nisy nanafika. Izay fananana sy vola very tany tsisy raharahiako fa Neny. Indrisy. Vonoin-dratsy vanona ry Neny. Neny a! Fohaza moa e! Naninona raha nalaina fotsiny izay tianareo nalaina dia niala fa tsy novonoina ohatran'izao ny reniko e! A! Neny, mifohaza moa e! Mifohaza hoa! Nofy a! Mba azonao an-tsaina ve ny fijalian'i Neny talohan'ny nahafatesany? Tsinona tsy nenina be izao! Izay Jonasy a! Tena tsy zakako e! Neny a! Eh, iray volana sahady izay no nandevenana an'i Neny. Indrisy ry Neny. Maty ianao vao zatra niantso anao aho hoe Neny. Ah, fa naninona ary? Dia hody aty tsy mamo. Fa tsy Jonas indray ve izany efa mamy velona avy any izany? Chérie o! Ao ve ry e? Chérie! Mamy indray elah a! Ah, tsy mamy izany akia. Hitako! Ino? Taorian'ny nahafatesan'i Neny dia tsy nitsahatra mamo isan'andro isan'andro. Fa ahoana e? Mafy anie izany mamoy reny izany Nosy e! Tena mafy. Haiko anie izany e! Sady reny niarahana iny. Naharary ahy koa. Saingy tsy mora ihany koa ny mahazo ahy amin'ity ataonao mamo lava ity ka. Ao anefa tsisy olo intsony fa androany sisa ny farany a. Eshi! Zany foana ny anao, nefa rahampitso ihany dia efa ndao indray. Tsy efa zany foana moa no teneninao isan'andro? Ao refa tena androany sisa mbo e. Jereo fa ataoko ambody be tanako, jereo, jereo. Hum, ndao misasa dia misolaka antsy fa tsy. Tena kamo be aho fa tsy mahavita an'izany intsony akia. Aleo aho tonga dia hatory dia mba miesona matsiro be. F'enao ve adala e? Zao paozinao zao ve no entina matory? Fa inona izao? Sitrapo ny te hisotro toaka fa ndao! Tsy vadiko ty koa rangahy tsy. Hiasa aloha hamela ny soda kely. Oji, ary manao inona rery eto an-jaridaina eto ianao? Efa vita angaha ny raharahanao? Ie, efa vita ka. Ka mipetraha eto akaikiko eto ary e. Sady misy resaka tiako atao aminao koa dia ninao mbola tsy mamo izao. Zany filazan-dry azy koky. Alefaso ary aloha ny resak'ndry e. Fa nga koa ianao manana ho lazaina amiko? Eh, fa teneno aloha ny an-dry dia avy eo ny anah teneniko e. Ah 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 ah, non. Teneno aloha ny anao. Ndry kojy. Alefaso fa efa maika heno aho e. Ka zao ary e. Hum. Tena mifona akia za. Tsy nety ny nataoko. Inona ary ty ataonao ty? Aza mandohalika ohatran'io ka. Sady fafao ny ranomaso fa ety izy mipatrapatraka ohatrin'ny inona. Ka tsy nety anie ny nataoko e. Nalahelo be an-dry aho. Tena mifona. Efa hoe tsy maninona hoa. Tena marina? Eny ho'ako. Ianao anie tiako e. Faly aho rehefa tonga saina ianao. Misaotra akia Malala. Aleo fihiniko mafy mihitsy ndry. Aza manahy fa tsy hamerina an'ireny tsony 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 mihitsy aho. Zany a! Ie, dia matoky anao aho e! Milamina tsara izany izahay mianaka manomboka izao. An! Maninona tsara nareo mianaka? Fa angaha. Ie, izay ilay zavatra saika holazaiko anao. Tena marina ve? Eny hoa! Izaho ve dia handainga e! Hoa! Tsara kosa izany e! Tena faly be aho! Izaho koa ary! Andao asiana fety kely mihitsy izany e! Izany koa ve dia hanaovana fety fa ianao koa an! Tena andao fa maninona moa e! Tsika roa irery anie fa tsy hoe hanasa olona akory e! Dia fety inona koa e! Ndao fotsiny dia hita eo e! Tena faly aho izany ka! Jonas! Oay, iza koa izany? Za ihany fa inona ary ty taitray ty e! Oay, mitabataba be ah! Aza hitako ka taitra eo nofy. Aza manahy se fa na taitra aza izy dia tsy haheno sady tsy hahita ahy e! Za aza moa tsy mahita anao ko! Fa inona tokoa aloha ny antony niantsoanao anah amin'ity andro alina be ty e? He, te hisaotra an'se fotsiny aho fa tsy inona akory ka! Hisaotra? Fa ahoana? Ah, ka tamin'ny nanekeny se handimby ahy e! Handimby anao? Tsy azoko. Zay fotsiny e! Sady efa vita soamatsara ihany koa iny ny sorona ka dia mankasitraka indrindra Jonas a! Tena vao mainka tsy misy azoko. Sorona ahoana moa e? Za aza tsy nanao an'ilay izy akory. Fa ny renin'i se fa inona indray e? Maninona tsara? Ka zany re a! Rehefa tsy nahavita izay dia tsy maintsy nataoko. Za no naniraka an'ireny mpandrobo ireny. Ary za no tsy maintsy nanindrona antsin-dreniny se mba handriaka ny ra, satria ny ra no nilaina. Tsy vanona ianao e! Tsy vanona! Ny fananana voaroba indray dia sazy noho ny tsy nahavitany se an'ilay sorona. Raharahiko inona izay fananana any fa ny reniko ny olana. Andray ry Neny malala, hay ve ka nataon'ireo tsy vanona ireo sorona ianao e! Indrisy, dia noho ny hadalako. Aza manahy se fa hiverina tsikelikely eo any ireny very ireny e! Ho be loatra indray ary! Tsy ilaiko hoa zany fa ny reniko no ilaiko! Zay va lasa veloma Jonas a! Lasa mihitsy mandeha any ry lehilahy antitra be tsy vanona hipoahan'ny varatra tsy manjary ty a! Neny, Neny a! Mifona noho izany nahafaty anao. Mifona Neny a! Neny! Tena mamay be izany andro izany. Ah, aleo mandeha mody amin'izay ka. Tena efa leo an'ity hazo ity koa. Za rahateo efa mpanefoefo be. Inona moa izao no tsy ananako e? Ary maninona tokoa moa raha ajanoko any amin'izay io dia izay eo am-pelatanana sisa no ezahana ahodina sy ivelomana e? Tena tapaka ny hevitro fa hajanoko any ity asa ratsy ity e. Oadray! Ary inona koa ary ity fitohanana amin'ny andro atoandro be ity? Tssy! Ndry! Mampalahelo ahy iretsy mpangataka iretsy izany. Ary maninona tokoa moa raha mba manampy an'ireny olona ireny no ataoko e? Mba tokony hanao asa soa amin'ireny olona ireny tokoa aho mantsy. Dia naninona tokoa ary aho no izao vao tonga saina amin'izany indray an? Aleo manome vola ho an-dry zareo aloha fa mety noana ireo izao. Any an-trano mandinika ny tokony hatao hanomezana vahaolana maharitra ho azy ireo. Mba henjana koa ilay teo an! Fa ahoana no nataonao? Fikafika masiso fotsiny re fa ianao koa. Za ndra nitsahatra nisaotra anao ilay tovovavy teo. Saika very ny finday-ny tsara tarehy raha tsy navotanao. Ianao koa re. Ka zaniko. Fa ahoana tokoa no nataonao teo e? Ka efa hitako ny nanarahan'le bandy iny maso an'le vehivavy iny e! Dia izay fotsiny. Dia ahoana no nataonao fa hitan'i Soamatsara ny nangalanao an'le finday nefa tsy niteny izy na A na O? Sady tsy naninona anao akory sa sao dia. Tsy nahita azany re izy fa ianao koa. Nahita ahy ve izy tsy efa novonoiny eh? Izy ary izao mety any amin'ny mangingina any hijery an'ilay telefaonina vao tonga saina hoe tsy any aminy tampoka ilay izy ko. Tsy azoko. Izay fotsiny e! Fa angaha tsy nijery anao izy teo? Ny olona no mety tsy nahita ry Jonas fa za nahita tsara a! Fa ahoana marina ary no nahitany nofy ny nangalako an'ilay izy kanefa tokony hoe tsisy nahita anie ahy e! Fa zany hoa toa tsy valianao ahy e! Sao mba sanatria namanao ary iny? Aza misy anie izany. Namako ahoana ary f'enao koa efa hoe tsy nahita anah zany iny hoa. Ekena mba tsy hifandirana e! Tandremo fotsiny anie manaonao foana any ianao e! Hum. Shh! Tsy misy an'izany re f'enao koa o! Efa voavidy daholo ve ny ilainao e? Ie, efa azoko daholo ka. Ianao angaha mbola misy jerena? Hum. Ka ndao ary hody amin'izay e! Ndao ary. Hum. Ary mahita hevitra aho. Ary maninona tokoa moa raha hanaovana soa indray ilay izy e? Tohizana ihany dia hanaovana soa ohatran'ilay teo ohatra fa tsy hangalarana intsony, tsy atao ohatry ny mahazatra. Ha! Ohatra mety kosa an! Ary toa miherery ianao? Aa, mieritreritra an'ilay mpangalatra teo aho re a! Mba hanao ahoana re izao ny paoziny iny rehefa tonga saina hoe tsy any aminy akory ilay telefaonina teo e? Fa inona ity ataon'ilay kely ity? Tena dadabe indray izay. Inona ihany ary ny an'ity rangahy ity e? Tena leo be an'ilay tongavany amin'ny alina ohatr'izao aho. Eh! Manota fady nge se e! Fa manota fady ahoana e? Ka ty ataon'i se tiako, le mizara ho an'ny mahantra sy ny sisa ireny. Reny tsy maninona fa ty ze lasa manao zavatra tsara amle maso be tsy mahita, tena tsy mety. F'inona anefa ny olana e? Tsy rehefa manao fotsiny aho dia izay an? Aa! Tsy mety izany fa ajanony dia izao. Miverena amin'ny asan'ny se taloha ihany raha tsy izany e! Raha tsy izany maninona indray? Aa! Ary toa se indray no tezitra. Ka tena leo be anao aho ry dadabe e! Tena leo be aho fa avelao aho hiaina amin'izay tiako. Aza baikobaikoana intsony aho. Ataovy ampy anao ny nakanao ny reniko. Moramora ary se a! Mampitandrina fotsiny azay. Raha mbola manao an'io ataonao io ianao dia hahita loza. Tsy raharahako e! Za koa tsy mahavita tsony fa ze ataonao ataonao! Mazava! Hum! Eny ary fa efa nampitandrina fotsiny azay e! Mandana any amizay koa ianao dia aza miverina aty amiko tsony mandrakizay e! Lasa koa ary tsy hiverina tsony raha zay ny tadiaviny se. Lasa mihitsy e! Rangaha mahatsiravina. Fa inona ity ataonao ity ry Jonasy a? Oay! Manaitra zaza. Fa nga ianao taitra? Mbola miesona be mihitsy aho io miresaka aminao io ka. Ianao koa o? Efa hita fa tsy matory mbola hoe nga ianao taitra. Tabataba be anao ireny ve tsy hanaitra? Azafady akia Malala, nanofy ratsy ako. Nisy rangahy antitra be izay no nampatahotra ahy. Izany ve? Ee. Ary ianao koa toa matetika manofy ratsy an? Avelao any amin'izay izany dia andao hatory ka. Eny ary e. Soa aza fa mba tsy taitra piso keliko. Za ndray dia tsy ho azonao hanao ratsy izany intsony ry dadabe fa ze fika anao plaisir ko ô doi e! Andray kosa ry Jonasy, nahoana dia nilaozanao sahady koa ahy e? Tampoka loatra e! Neny ve efa lasa dia ianao koa nanaraka azy sahady? San'andro ianao mandeha amin'iny lalana iny tsy misy hoe accident fa androany dia hoe accident hono. Amin'io tsy mba nialana nenina akory fa tonga dia aty amin'ny hopitaly efa tsy nisy aina intsony. Indrisy ry vady malalako fa dia nahoana loatra e? Jereo ity fahorian-janatsika, lozanao sahady. Indrisy. Fa nahoana izao no mianjady amiko e? Sonasy a. Miverena moa e. Mbola mila anao anie izay mianaka e. Mifohaza. Sonasy. Dia ety amoron-dalana sisa no niafaran'ilay mianaka. Vao tsy ampy roa volana monja izay no nahalasan'i Jonasy. Vao maty kelikely izy dia lasa nanaraka azy daholo koa ny fananana rehetra. Asa mihitsy fa fongana tao anatin'ny fotoana vitsy monja nefa dia harena be ireny. Dia tsy haiko intsony e. Tsy haiko intsony hoe hanao ahoana ny hafaran'ny mianaka. Izaho koa niezaka nitady asa ihany nefa mbola tsy nahita mihitsy hatreto. Aty misy vola ho anareo mianaka. Oay! Toa vola be dia be, toa 2000 be dia be ity. Kely azy ireny ko. Tena misaotra indrindra re tompoko o. Tena be dia be ireto. Tsotra kely anie dia mahazo vola ohatran'ireny e. Eny e, mihoatra aza raha toa ka manaiky ianao. Fa tsotra kely ahoana tompoko? Tsotra e! Raha manaiky ianao dia ampianariko. Ahoana? Tena tsisy azoko mihitsy anie tompoko e! Ka zao ary e! Manao maso be tsy mahita le izy. Maso be tsy mahita? Eny hoa! Sady hiverina avokoa anie ny fananana rehetra nanananao ireny raha toa ka manaiky ianao e! Fa. Fa iza ianao? Ahoana no nahalalanao an'izany? Renareo teo? Maso be tsy mahita. Tantara mitohy nosoratan'i RHC na Claudia. Nolalaovin'i Ramose Tatanta, i Haja Randria, niaraka tamin'i Fitia Rakotondrazaka sy Prisca Rakotoarimanana. Nandre feo, valimbavaka Betsoalala. Nanatontosa. Thank you.